Manolotra ny arahaba tompoko. Hiverina azo vahana indray ny tsikon'ny varatra azy eto amintsika amin'izao faran'ny herinandro izao ary mety hitohy hatramin'ny fiandohan'ny herinandro. Araka izany dia miverina mahazo orana miatoato indray ny morontsiraka atsinanana. Ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany, mihazo an'i Alaotra Mangoro sy ny faritra atsimo atsinanana moa dia andrahona na andrahona mitsitokotoko, mety hisy ihany ny herijika, hisiana erikerika manify eny antsefatsefany eny. Hisy fidinany miandalana ihany koa ny maripana ho an'ny faritra anatiny sy ny morontsiraka atsinanan'i Madagasikara. Vinavinaina handrivotra ihany koa amin'ny ankapobeny ho an'ny afovoan-tany mihazo an'ny faritra avaratry ny Nosy, izay ihany koa no hanairana ny mpiandriaka mba ho malina hatrany rehefa mivoaka an-dranomasina satria handrivotra ny andro indrindra ny vao maraina aty amin'ny faritra avaratra atsinanana, izany hoe manakaiky an'i Vohemar ka hatrany Ankabodambra. Torak'izay ihany koa manakaiky an'i Taolagnaro sy Cap Sainte Marie ary any amin'ny manodidina an'i Antsohihy, Analalava ary ny morontsiraky ny faritr'i Boeny. Andao hojerena amin'ny antsipiriany ary ny vinan'ny toetry ny andro ho amin'ny rahampitso maraina. Hahazo orana somary miatoato ny any amin'ny fitendrony avaratr'i Madagasikara ary ny aty Analanjirofo, Atsinanana, Vatovavy ary Fitovinany. Ny ilany atsinanan'ny faritry ny afovoan-tany, mihazo an'i Alaotra Mangoro ary ny faritra atsimo atsinanana dia andrahona na andrahona mitsitokotoko, mety arahana erikerika manify indraindray. Andrahona na andrahona mitsitokotoko ihany koa moa ny aty amin'ny faritr'i Sava sy Diana. Ny faritra sisa rehetra, indrindra amin'ny ilany andrefan'i Madagasikara, dia hibaliaka be mihitsy ingahy masoandro na ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Beny. Raha ny tolakandro indray, mitohy ihany ny orana somary miatoato any amin'ny faritra Atsinanana, Analanjirofo ary Sava. Ho an'ny Alaotra Mangoro, mihazo ny ilany atsinanan'ny faritr'i Sofia moa dia mandrahona na mandrahona mitsitokotoko, mety arahana hierikerika manify indraindray. Hiverina ny rahona ihany koa ho an'ny afovoan-tany iray manontolo sy ny ilany andrefan'ny atitany. Ny faritra sisa rehetra, andrahona vitsy na hibaliaka be mihitsy ingahy Bemasoandro. Raha ny vinan'ny maripana dia manainga hatrany amin'ny 34 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Menabe, Betsiboka, Boeny ary Sofia. 21 na 22 degre kosa ny maripana ambony indrindra ho antsika eto amin'ny afovoan-tany. Raha ny vinan'ny toetry ny andro, ny alahady kosa indray ary dia mitohy hatrany ny orana any amin'ny faritra atsinanan'i Madagasikara. Ny afovoan-tany kosa dia mandrahona na mandrahona mitsitokotoko, mety hisy ihany ny herijika, hisiana erikerika manify indraindray, indrindra indrindra moa any amin'ny ilany atsinanan'ny faritry ny afovoan-tany. Ny faritra sisa rehetra, ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Raha ny vinan'ny maripana, ny alahady dia manodidina eo amin'ny 6 ka hatramin'ny 21 degre ho an'ny afovoan-tany. Tafiakatra 34 degre hatrany ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritra avaratra andrefana. Ny vinan'ny toetry ny andro, ny alatsinainy ary dia mitohy ihany ny orana aty amin'ny morontsiraka atsinanana, ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany, mihazo an'i Alaotra Mangoro ary atsimo atsinanana dia mandrahona na mandrahona mitsitokotoko. Ny faritra sisa rehetra, ho maina be mihitsy ny andro amin'ny ankapobeny. Ny maripana mifanaraka amin'izay dia manodidina eo amin'ny 6 ka hatramin'ny 22 degre ho an'ny afovoan-tany, 19 ka hatramin'ny 28 degre ny morontsiraka atsinanana ary 19 ka hatramin'ny 33 degre any amin'ny ilany andrefan'i Madagasikara. Araka ny efa mahazatra anao, rehefa zoma toy izao dia indro omena anao indray ny tahan'ny fahalotoan'ny rivotra teto Antananarivo sy ny manodidina. Ambany amin'ny ankapobeny ny tahan'ny fahalotoan'ny rivotra ary saika ambanin'ny fetran'ny OMS avokoa ny refy rehetra izay voaray. Raha ny mandrafitra ny toetry ny andro ato anatin'ny telo andro ho avy no jerena dia vinavinaina hijanona ho ambany hatrany izay tahan'ny fahalotoan'ny rivotra izay amin'ny ankapobeny. Beny. Dia izay indray raha vinan'ny toetry ny andro ato anatin'ny telo andro ho avy. Mamehy fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.